Fanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ny fanatsarana ny fifaninanana idirana ao anatin'ny sekoly ambony mamoaka pitsara sy mpandrarany fonjany no tanterahana teo amin'ny Birao Maleotena miady amin'ny kolokolo ny Bianco sy ny ministeran'ny fitsarana ary ny ministeran'ny asa-panjakana tao anatin'izany rehetra izany moa no namariparitany tompon'andraikitra amin'ny tokony hampiroboroboana ny ezaka atao amin'ny ady amin'ny kolokolo ity. Fifanaraha-mpiara-miasa eo amin'ny fanatsarana amin'ny fifaninanana fidirana eo anivon'ny sekoly ambony mamoaka pitsara na ny UNMG sy ny mpandrarany fonja ENAP no notanterahana niaraka tamin'ny Birao Maleotena miady amin'ny kolokolo amin'ny Bianco sy ny ministeran'ny fitsarana ary ministeran'ny asa-panjakana androany maraina teny Faravohitra. Nanamafy ny ministra ny fitsarana fa mpiara-miasa rehetra eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana no manana jidy amerina ny fitokisan'ny vahoakan'ny fitsarana izay antom-pisiny izao fanaovatsy ny mpiara-miasa miaraka amin'ny Bianco izao. Ny mpiara-miasa rehetra eo anivon'ny fitsarana tsy akanavaka no amerina aminao indray izany fitokisan'ny vahoakan'ny fitsarana izany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ity fifanarahana misy eo amin'ny ministeran'ny fitsarana, eo amin'ny ministeran'ny asa-panjakana sy ny asa sosialy ary indrindra ny Birao Maleotena miady amin'ny kolokolo tia dia mamaritra toe-javatra vitsivitsy. Ny faritana ao anatin'ny fifanarahana io dia ny andraikitry ny tsirairay amin'ny fanalavorariana sy ny fampandehanana ny fifaninanana amin'ny fidirana amin'ireo asa rehetra ireo dia ny fidirana ho pitsara, fidirana ho pirakidrara ary fidirana ho mpandrarany fonja. Nofaritanao koa ny antoka omeny tsirairay mba hatateraka sy halavorary izany fifaninanana izany ary nofaritana koa ny tatitra izay tsy maintsy atao, ny fomba atao rehetra raha sanatria misy olana ary indrindra ny fombafomba ho fampiarana ity fifanarahana nanaovana sy ny androany ity. Nisy ny tsikera maro tamin'ny herintaona na dia nisy aza amin'ny fifanaraha-mpiara-miasa momba ny fifaninanana idirana ao amin'ny sekoly UNMG sy ny ENAP ireo. Raha ho an'ny sekoly mamoaka pitsara manokana dia misy ny fanadihadiana efa mandeha momba ny resaka kolokolo tamin'ny fifaninanana 13 hoy ny tale jeneralin'ny Bianco. No mafisina ihany koa fa pisoloky ny olona izay milaza ka mahavita mampiditra mpianatra amin'ireo sekoly ireo satria efa nohatsaraina ny fomba fiasa tamin'ity taona ity. Tamin'ny taon-daza zao dia marina tokoa fa nisy fifanaraha-mpiara-miasa ohatr'izao sy niavana izao tokoa natao teo amin'ny Bianco ny ministeran'ny fitsarana sy ireo sekoly nanomana pitsara sy pirakidrara na ny UNMG. Dia raha sika malala fa taoriana ny fifaninanana nefa dia nisy ny tsikera be dia be mikasika ny tsy fahamarinana izany konkoro izany ary tateoriana dia sahala mivoamarina ihany izany tamin'ny sivana izay natao tao amin'ny sekoly mpanofana pitsara sy pirakidrara nandritry ny fotoam-pianarana izay nahafahandreo mpiadin'ireo dia nisy tamin'izy ireo tokoa tsy nanana n'ilay fahaizana izay tokony nananany dia nisy voaloka teny amin'ny fotoam-pianarana teny ary nisy moa famitorana natao tamin'izany mihitsy mikasika ny konkoro tamin'ny UNMG tamin'ny taona lasa io taty amin'ny Bianco ary dia mbola mitoy moa izany famitorana izany ary tao anatin'izany famitorana izany koa dia efa nahasapana izany ny lesoka sasatsasany izay misy ka tsy nahafahana ny antoka tanteraka amin'ny famarinan'ilay konkoro. Ka izay zany manentana foana manentana tsika ray aman-dreny ny mpianatra na ny mpianatra mba tsy ho rebireben'ny olona mba tsy ho rebireben'ny olona hoe madovo loatra izao dia izay no hafahana ho afaka ny amin'ny fanadinana. Izay zany dia afaka miteny hoe pisoloky ny olona manao an'izay n'aiza na toerana misy azy sy andraikitra sahaniny satria ilay rafitra izay napetraka eo na ilay système izay napetraka eo dia tsy miaro fotsiny amin'ilay konkoro fa miaro koa n'ilay olona izay manao azy izay mikarakara azy ka ninona izay mety faneritereny azon'ny olona izay mikarakara azy io dia tsy afaka manoatra izy. Ho an'ity taona 2024 ity dia 50 ny mpianatra pitsara ary 20 ireo mpianatra pirakidrara izay heverina ho raisina amin'ity taona 2024 ity. Mahatratra 70 sy 80 kosa ireo mpianatra izay ho raisina eo anivon'ny mpandrarany fonja.